voka-pifidianana teto Antananarivo renivohitra tamin'ny fifidianana be ny tanàna sy mpanorotsaina. Araky ny fantatritsika ny endriky ny fifidianana dia scrutin de liste, izany hoe tamin'ny fifidianana iny zany dia tao anaty lisitra anankiray dia misy olona 5 satria 5 nisy mpanorotsaina ny tanàna Antananarivo dia le loha-lisitra ny candidat ho ben'ny tanàna. Zay le hoe scrutin de liste. Nisy olana satria nanao requête en annulation na anafoanana ny vato azo ny ben'ny tanàna Iarolala Ramanantsoa ny antokotimina. Zay koa anisan'izany satria zay nanisany mifaninana nitarika lisitra tamin'iny fifidianana iny ny candidat-nay. Ny tima moa zany dia nanaraka an'io dia araky ny fantatritsika dia nivoaka ny didin'ny Conseil d'État. Conseil d'État zany dia mazava tsara foana ny fifidianana teto Antananarivo renivohitra, foana ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanorotsaina ny tanàna, izay lisitra ray ihany. Izany hoe raha le didim-pitsarana navoaka ny Conseil d'État zany ny jerentsika dia tsisy tsony ny mpitantana eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra nanomboka tamin'ny voan'ny didim-pitsarana iny. Rava ny fitantanan'ny ramatoa be ny tanàna Iarolala Ramanantsoa, rava ny filan-kevitry ny tanàna izay nisy ny tenako 5 zay ny ao. Dikan'izany zany tsisy olo voafidy nitsony mitantana ny tanàna eto Antananarivo hatramin'ny voan'ny didim-pitsarana. Vakina amin'izay. Ao anatin'ilay didim-pitsarana kosa nefa dia miteny ny Conseil d'État hoe averina ny fifidianana. Averina ny fifidianana. Za manokana dia mihevitra hoe fanendrena PDS hitantana vonjimaika ary tendrena malaky faran'izay malaky izay PDS ary fanomanana ny famerenana ny fifidianana faran'izay aingana 7 volana ny voalazan'ny lalàna. Izany hoe alohan'ny faran'ny taona 2024 dia tokony hanana be ny tanàna voafidy tsisy adievitra, filan-kevitra voafidy tsisy adievitra Antananarivo renivohitra. Za milaza, za manokana hoe tsy mety ho ana Antananarivo renivohitra izay renivohitry Madagasikara ambopiona ny malagasy rehetra manerana ny lafivalonynosy fitaratry Madagasikara amin'ny any ivelany ka ho fitantanana sanatry mivava-baranahany no fitantanana eto satria tsy hisy olom-boafidy na iray intsony aza eto Antananarivo renivohitra. Izany tsy miady hevitra mihitsy ny didim-pitsarana navoaka ny Conseil d'État, tsy azo ivalozana iny. Manaraka tsakany sandavany ny didim-pitsarana izay milaza hoe rava zany ny fitantanan'ny ramatoa Iarolala Ramanantsoa, rava ny filan-kevitry ny tanàna dia mangataka za manokana manainga mavesatra mihitsy ny manam-pahefana mbola manam-panahy fa tsy azo avelo aok'izao ty tanàna Antananarivo ty. Averiko indray tanàna Antananarivo renivohitra Madagasikara. Dikan'izany PDS tendrena faran'izay aingana, PDS mpitantana vonjimaika fa tsy maintsy ho manana aingana ny famerenana ny fifidianana izay ho be ny tanàna. Tsy ampisy romoromo, tsy mety mantsy araky ny fiheverako ampanetretena raha toa ka misy PDS eo dia tsisy rafitra mpanara-maso. Izany hoe PDS rafitra mpanatanteraka, olona mitendrena fa tsy voafidy filan-kevitra ny tokony ho rafitra manara-maso organe délibérant ao anatin'ny fitantanana tanàna kanefa tsy misy ireo tokony olona voafidy ho mandrafitra an'io. Tsy misy dia lasa sanatry mivava hoe atao gabraraka mandeha ila ohatry ny kirarony be minao fitenenana ny fitantanana ny renivohitra Madagasikara tsy mety zany. Ka za zany eto dia milaza mazava tsara mihitsy hoe tsisy miady hevitra mahakasika ny didim-pitsarana fa metraka kosa hoe Antananarivo renivohitra manana asina amin'ny marenivohitra azy, manana sata manokana ihany koa amin'ny marenivohitra azy
tsy azo eritreretin'ny saina akory izany hoe tantanana PDS fa tsy misy olom-boafidy manara-maso. Sarotra be mieritreritra izany ka eo no tokony andinihana tsara hoe azo atao hoe manatanteraka fifidianana alohan'ny faran'ny taona famerenana, satria tsy misy dossier hoforonina intsony anie, tsy misy candidat ho antsoina intsony fa le efa nifaninana tamin'le satria famerenana ity fa tsy fifidianana vaovao. Izay na mangatahako hoe tsy aleo hoe karakaraina aingana izay satria tsika te hametraka tany tandalana efa namoaka didy ny Conseil d'État, satria tsika te handeha makany amin'ny fanovana dia tsara tokoa raha toa ka fifidianana madio no alaniny zay be ny tanàna ho avy eo sy filan-kevitra ho avy eo. Izay fomba fijeriko izany. Raha mahatsikaritra isika amin'izao fotoana izao, raha maka sary any nareo mba mingavy anareo mpanao gazety mijery dia efa miavosa ny fako eto Antananarivo antsika miteny izao. Jereo ny endriky ny lalana eto Antananarivo renivohitra, tsy niriko manokana amin'izany lalana tena potika tsy mety vita tao anatin'ny programa tokony fanamboarana izany zao dia tsy fantatra intsony inona no avy raha pitso. Jereo ke le lalana ery ambony andro akaiky ny CEG any ambony andro amin'ny vily makany amin'ny sekoly Beurdy fa tena potika le lalana tsy horery any. Jereo vao miala eto areo ato akaiky ny petite vitesse aty sotra, jereo lalana eny amin'ny 67 hectares, lalana manerana saika manerana ny tanàna Antananarivo potika daholo. Vao mainka moa fa tsisy tokona ndraikitra afaka mandray fanapahan-kevitra mazava ho amin'ny fikajiana sy ny fanarenana n'ity tanàna ity dia hanahoana. Izay nisy tombako an'ny sainy manana fahefana mbola manam-panahy eto amin'ity tanindrazantsika ity.